Efa mamaraparana ny herinandro isika ary dia ankasitra hanatrany ny fiarahanao amin'ny journal de la record tompo klasy atompoko vavy ary asaina ampanajana ihany koa anaraka izany hatramin'ny farany amin'n'ity alina ity makasika ny tontolo ny fampianarana vetrany ary anaondeha isantarantsika izany amin'ny roso amin'ny fampianarana avokoa ireo sekoly manerana ny Madagasikara manomboka amin'ny herinandro io afa-tsy ireo toerana izay mbola tena ahitana trangana apesta anisany mbola tsy afaka miroso tanteraka amin'ny fampianarana loha ny Sisko eto Antananarivo renivohitra iray manontolo eo ihany koa ny any Toamasina voalohany sy faharoa ary Mahajanga voalohany misy any anefa ireo azapy vitsivitsy voakasika izany fepetra izany tsy misy atahorana amin'ny firafitry ny fandaharam-pampianarana nefa izay fandaminana rehetra izay ary ny fanazavana nentiny avy eo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena tamin'ny ity androany ity Raha toa ka tokony nanomboka ny alatsinainy teo ny fitaom-pianarana ho an'ny zaza malagasy dia nahato izany noho ny fianaky ny valana aretina pesta ankehitriny kosa dia fantatra fa afaka miroso amin'ny fampianarana avokoa ireo sekoly miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana manerana ny Madagasikara manomboka amin'ny herinandro io afa-tsy ireo toerana iverina fa mbola tena voakasika izany toy ny Sisko Antananarivo renivohitra iray manontolo ny Sisko'ny Toamasina voalohany sy faharoa ary Mahajanga voalohany zapa vitsivitsy atoany ny Ambomangakely, Ankadikely, Soavina, Antehiroka, Talatamaty ary Fenoarivo Atsinanana izay voakasika ity fepetra ity. Raha ny fanazavan'ny teo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena androany dia tsisy fiatraikany velively amin'ny fandaharam-pampianarana ity fampiatoana ny fampianarana amin'ny sekoly sasany ity. Ny herinandro io izany a dia mijery indray ny ministera izay manao semaine d'observation ary koa mijery izany a maka précaution amin'ny herinandro manaraka indray zany a no mijery hoe iza indray no mianatra dia izany no voakasika ka tokony tsy mianatra indray zany aloha amin'ny herinandro fa dia ireo voatonoko vitsivitsy ireo ihany zany no tsy mianatra fa ny ankoatran'izay eto Madagasikara dia mianatra daholo ao anatin'izay ary mahakasika ilay trangana pesta tao amin'ny Siscon'ny Fenoarivoville izay nahavofa mpampianatra avy amin'ny sekoly tsy miankina iray dia fantatra fa efa voafehy tanteraka izany ankehitriny raha nitatra azo ihany ko a dia efa nizarana fanafody daoly a ireo ankizy mpianatra ao amin'io a sekoly prive io a ary a nizarana fanafody ihany koa moa zany a ny fianakaviany reo ankizy ireo a mba tsy paritany valana aretina eto izany izay a dia miteny a amintsika milaza amintsika fa maîtrise tanteraka zany a ny situation misy a any amin'ny Fenoarivo est amin'izao fotoana izao a indrindra indrindra any amin'ny zapa Fenoarivo ville.